Salama tompoko. Izahay ato amin'ny département ity dia manome anareo ity formation vidéo ity indray mba ahafahanareo moramora higérer ny client izay tonga ao aminareo, izay distributeur Startimes. Miditra isika eto amin'ilay application ihany a. Zavatra mbola tsy vita izany izao dia ny manova bouquet. Tonga avy any ilay olona dia ohatry hoe izaho hanova bouquet hiakatra na hidina. Ilay information ana client efa hita eto. Raha ohatra mbola tsy hita moa dia averina tapihana eto amin'ny ity ambony ity query customer. Sezesena numéro ana smart card-ny 018 3500 1885. Hita any anaty facture io a. Rehefa vita izay dia atao recherche. Tapitra ny recherche dia hita ny anaran'ilay olona hoe io. Klikena ny anaran'ilay olona ilay flèche kely dia hita mombamomba anazy, io ny bouquet-ny io numéro ana carte-ny sao sisa ny daty ananany, sao sisa ny andro ananany dia tapaka ny re-abonnement-ny. Ataontsika submit ilay izy satria fantatra izany hoe io ilay olona dia resahana ihany izy. Ato anatin'ny changement ana bouquet tsika miditra. Amin'izao ny bouquet-ny ito mipoitra ity hoe TTH all ao amban'ilay numéro ana smart card, izany hoe to Startimes. Kanefa izy te hiova izy hoe aleo hanao TTH Chinese indray aloha izy. Safidiana fotsiny ilay TTH Chinese. Io izany na hiakatra izy na hidina izy dia ato daholo no fanaovana anazy, hiakatra bouquet na hidina bouquet. Ataonareo submit ilay izy mangataka confirmation. Ataonareo yes raha tena sûr ilay client dia niova ilay bouquet an'ilay client, lasa TTH Chinese. Ataonareo back ilay izy. Raha ohatra iny ka tsy mety dia ilay menamena misoratra hoe fail indray no zavatra mitranga eo. Matetika ka ohatran'izany no mitranga raha ohatra ka hoe tapaka ilay abonnementlay olona, izany hoe efa lany, dia na hoe ratsy ny réseau ana internet an'ilay telefônina, hoe somary faible ilay débit dia tsy mety voaova iny bouquet iny fa fail foana. Vita izay momba ny changement ana bouquet. Miditra indray tsika amin'ny changement ana appareil simba na ilay ressource matériel mihitsy. Ato anatin'ny change device ato tsika manana safidy na ohatra hoe ilay carte ny simba, ohatra hoe smart card erreur foana ny soratra amin'ilay écran télé, izany hoe miankina amin'ny message d'erreur mipoitra eo amin'ny télé no ahafahanareo misafidy ato hoe carte ny simba sa décodeur ny simba. Miantso an'ny département an'ny distribution nareo na miantso an'i GRDZ chefinareo amin'ilay faritra misy anareo. Raha smart card ilay simba na ilay carte dia ity ambony ity new smart card ity no tonga dia ampidirinareo numéro an'ilay carte. Numéro an'ilay carte vaovao izay ao anaty stockinareo. Ilay 12 ny isan'ilay chiffre mitsofoka eo izay no atsofokareo eo. Raha ohatra kosa nefany ka décodeur ny simba dia ato ambany ato amin'ilay numéro ana décodeur indray no atsofoka. Ity new STB ato ny numéro ana décodeur izay mbola marihana fa ao anatin'ny stockinareo foana ihany no misy an'io. Raha ohatra ka diso numéro ana carte na numéro ana décodeur nampidirinareo teo hoe décodeur tsy miexiste na tsy stock hafa na tsy fantatra dia tsy mipoitra eo iny, tsy mipoitra eo, tsisy n'inona mipoitra eo, tsy mety voaova ilay zavatra. Lasa andramantsika atao diso dia atao next. Io misy message d'erreur mipoitra kely ohatran'iny foana raha ohatra ka misy diso ny information ampidirina ao anatin'ilay application. Dia iny message d'erreur kely iny no raisinareo note na ataonareo capture d'écran. Raha ohatra ka sendra misy olana nareo dia alefanareo aty amin'ny responsable des zones nareo na aty amin'ny assistant distribution dia iny no ahafantaranay sy ahafahanay mamaha ilay olana ara-teknika izay mifandraika amin'ny activation nareo na amin'ny action na opération ataonareo ao anatin'ilay application. Ohatra izao hoe tsy nety niova ilay décodeur na ilay carte
dia iny ny ahafahanay mamantatra an'ilay izy sy ahafahanay manampy anareo avy aty amin'ny seza hoe zao atao na zao atao. Dia rapida kely dia vita izay olana eo zany tonga dia rapida kely dia voavara hoe omenareo arak'izay iny message d'erreur mipoitra eo iny anaty maintimainty kely iny. Vita zay change device. Raha ohatra ka raha hoe tena marina ny numéro ana décodeur na numéro ana carte na solo an'ilay simba teo dia success foana iny zany tsisy olana. Miditra ao anatin'ny section modify, tia modification information mombana client, ohatra niova ny tompon'ilay décodeur na niova ny numéro ana telefona na hoe niova ny adresiny, ao anatin'ny modify antsika miditra. Ohatra zao ty olona mipetraka any Betafo dia hoy izy hoe mifindra trano ahako, klikentsika ilay adresy dia hoe mifindra izy, lasa findrany ataontsika hifindrany findrany Ambohidratrimo izy dia klikena arak'izay daholo ny izay rehetrarehetra. Raha mbola misy fanoteliny mipoitra ato amin'ny sisiny ato dia klikena ilay fanoteliny, tsy maintsy klikena daholo zany ny rehetrarehetra dia zay vao atao confirmer. Dia ity logement an'ity miova ihany koa satria iny ny adresy détaillé-n'ilay olona. Iny ny adresy détaillé-n'ilay olona. Tseno. Ohatrany hoe izao ny adresin'ilay olona fa tsy manana loatra trano izy dia mahafantapantatra fotsiny hoe eny. Dia atao save ilay izy dia izao ilay hoe succès, vita. Voamodifie zany mombamomba ny renseignement'ilay olona izay tiany novaina tao anatin'ilay décodeur. Ataontsika back. Farany ato amin'ity reset pin sy password ity mbola tsy tena ara-dalàna tsara, zany hoe mbola tsy tena mety tsara ity amin'izao fa mbola phase essai technique, zany hoe mety ilay izy fa ndraindray mety ndraindray tsy mety. Dia ny tsara ihany zany amin'ity mangataka amin'ny responsable na zone anareo nareo na mangataka amin'ny assistant na distribution fa ity famahana ny atao hoe décodeur bloqué, izay ny ao anatiny io. Ny farany zavatra raha hoe te hanaraka ny recharge nataonareo nandritra ny fotoana voafaritra nareo na voafetra dia ao anatin'ity recharge historique ity ny hitanareo hoe tamin'izao daty nanao opération na zao na zao, hoe nanao recharge, nanao activation, hitanareo ao anatin'io daholo zany rehefa betsabetsaka ny opération nataonareo. Dia ny zavatra tsy kitihana intsony zany ao anatin'ity ordre adaon'ity ilay QR code ny VPS Sales, zany hoe ireny tsy ampiasaina eto Madagasikara. Sao ohatra ianao nanaraka an'ity vidéo formation ity izay natolotry ny département IT na technique ato amin'ny Star Times Madagasikara, hinoana fa manampy anao betsaka ilay vidéo amin'izay ianao tsy sahirana hampiasa an'ilay application higerenareo an'ilay client. Mankasitraka tompoko dia mirary soa.